Eny ary, dia tonga soa ato anatin'ny fandaharana météo indray ianao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompovavy. Malefaka tanteraka ny alizay eto amin'ny nosintsika amin'izao fotoana izao. Maina noho izany ny andro. Porofon'izany ary dia ity manaraka ity ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ny faritra Sava sy Analanjirofo iny ihany no hisorana. Mila miomana noho izany ny mpiala sasatra amin'ireo faritra ireo. Maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa eto amin'ny nosintsika fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany any Menabe sy aty Vatovavy Fitovinany aty. Ho amin'ny tolakandro kosa dia miteny ho azy angamba ny sary satria dia maina tanteraka mihitsy eto Madagasikara. Ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iny ihany no somary ho lalovan-drahona indraindray. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy loatra ny misongadina. Maina tanteraka ny andro noho izany dia mafana. Ao amin'ny rahampitso maraina izao dia mbola 12 degré celsius no ambany indrindra izay hitantsika any amin'iny faritry Vakinankaratra iny, 16 degré aty amin'ny faritanin'Antananarivo. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 22 degré celsius fa ny morontsiraka andrefana manodidina ny 18 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana midanika indrindra dia any Antsohihy hatrany, 35 degré celsius be izao. Aty amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 26 hatramin'ny 27 degré celsius. Hamaranantsika azy ary dia indro ny vinan'ny toetry ny andro any Nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Milan, Johannesburg sy Nairobi. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i Seychelles, andrahona ny andro any Bangkok sy ny faritr'i La Réunion. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Maurice sy Comores. Dia izay ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Ny amin'ny fiteny malagasy no resaka eto mazava ho azy. Mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.